Lalao nandrasana ihany koa teny amin'ny kianja Bankiteny no fihaonan'ny IRC sy ny ekipan'ny US Ankadifotsy. Lalao niadiana izay hitarika ny laharana voalohany vonjimaika ity natao androany ity izay nikatrohan'ny IRC sy ny USA Ankadifotsy. Ry zareo IRC izany aloha no mbola mitana ny laharany voalohany vonjimaika rehefa nandresy an'Ankadifotsy tamin'ny isa 16 no 12. Mbola ny IRC izany aloha hatreto no mitarika ny laharana voalohany vonjimaika ho an'ny fifaninanana ny top 14 eo amin'ny fiadiana ny tompondaka ny ligin'Analamanga taorian'ny andro fahafolo rehefa nivoaka mpandresy izy ireo nanoloana ny USA an'Ankadifotsy. Resin'ny IRC tamin'ny isa 16 no 12 ny USA an'Ankadifotsy. Lalao izay isan'ny nanasan'ny maro ity fihaonana teo amin'Ankadifotsy sy IRC ity. Mafy ny lalao ary haingana sy hazakazaka hatramin'ny farany ka na ny mpitsara aza sahirana. Niteraka fimenomenomana teo amin'ny mpilalao an'Ankadifotsy mantsy ny fanapahan-kevitra noraisin'ny mpitsara teo amin'ny baolina tokony ho essai tongan'izy ireo kanefa zavatra hafa no hitan'ny mpitsara afovoany. Noho izany dia nanao fitarainana ry zareo Ankadifotsy izay nahatsapa fa nisy fahadisoana avy amin'ny mpitsara afovoany iny lalao iny. Na izany aza anefa dia niady tsara ihany ny fihaonan'ny roa tonta. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny isa folo no enina ny SC. Teo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia tsy nifampitsitsy intsony ny roa tonta. Nifanakaiky hatrany ny isa teny amin'ny solaitrabe. Tany amin'ny dimy minitra farany dia nanindry mafy Ankadifotsy kanefa tsy nety nahafaty baolina intsony. Hita ho nitaky ihany koa ny havizanana ho an'Ankadifotsy ka saika nandeha irery hatrany sisa ireo avant. Omaly asabotsy ihany koa, isan'ny lalao nandrasan'ny maro ny fihaonana teo amin'ny Cosfa sy ny FTM Manjakaray. Resin'ny Manjakaray tamin'ny isa 20 no 16 teto ny miaramila. Isan'ny tsara toerana ihany koa aloha hatreto ny FTM Manjakaray raha eo amin'ny filaharana vonjimaika taorian'ny fandresena azony nanoloana ny Cosfa. Toy izao kosa ireo vokatra hafa rehetra nandritra ny andro fahafolo. Ny Kopa sy ny JSTA Anambolona nisaraka sahala 15 no 15. Ny Savonnerie Tropicale nahitany resy ny Stade Olympique de l'Emirina 27 no 20. Ny Trois FB nandresy ny TFA Anatihazo 31 no 26. Ny FTM sy ny Cosfa nandresy ny FTM 20 no 16. IRC nandresy ny Ankadifotsy 16 no 12 ary ny Cheminot nampiondrika ny Tam 21 no 18.